Araba tompoko lafinatra tompoko vavy manatitra ny araba ihany koa amin'ity takariva ny alaka misy faran'ny volana ity manasana ao ampanajana anaraka indray ny fampalalam vao hatramin'ny faran'ny akon'ny fifidianana filoham-pirenena tahaka ny mahazatra isan'ny hoentina amintsika ankoatr'izay ireo fanehoan-kevitra samihafa mandidina izay tontolo izay isan'ny hoentina amintsika ihany koa ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana any amin'iny faritra itasy iny isan'ny manaraka akaiky ny fizotry ny valim-pifidianana moa ireo kandida indray anjara tao anatin'izay fividianana filoham-pirenena izay ny zava-misy teny anivon'ny foiben'ny ireo kandida voalohany sy ny eo amin'ny laharana faharoa amin'ny isam-bato izay navoakan'ny CENIT no tanterina amintsika ato anatin'ity fanadihadihana irahana volana roavy sy Stefana Razafy mandimby ity raha ny zava-nisy teo anivon'ny foiben'ny kandida roa mitarika amin'ny isam-bato dia ny kandida laharana fahatelo amin'ny telopolo ny docteur Jean-Louis Robinson sy ny kandida laharana fahatelo ery rajaonary mampianina dia samy miasa amin'izay fanarahana ny fivoarany vokam-pifidianana izay tamin'ny fijoiana voaloha avokoa izy ireo ho an'ny kandida ery rajaonary mampianina manokana dia manangona ny fitanana tsoratra avy amin'ny biraom-pifidianana manerana nosy izy ireo saingy ny marian'ny tompony andraikitra misana amin'ny fampielezan-kevitra ao anatin'ny hery vaovao ho an'ny madagasikara fa somary tara kokoa ny azy ireo raha hoarina amin'ny vokatra voarain'ny CENIT nosompia mitarika ao anatin'ny hery vaovao amin'ny madagasikara ihany koa fa tsy mieritreritra ny hamoaka vokatra manokana izy ireo manaraka akaiky ny vokatra voakan'ny vaomera mahaleo tena misana amin'ny fifidianana ary vonina ny anao fampitahana amin'ny fitanana tsoratra raha toa ka misy mampiahiahy amin'ny valim-pifidianana avy amin'ny CENIT ho an'ny kandida ny docteur Jean-Louis Robinson indray dia mizara roa ny asa tanterahany eo anivon'ny foiben'ny antokoavana sy ny ankolavy ravalomanana misy ny mandray ary manao kajy ny fitanana tsoratra avy amin'ny biro fandatsam-bato ary misy kosa ny manaraka akaiky ny vokatra izay avoakan'ny CENIT raha ny nambaran'ny tompony andraikitra dia efa maro ny fitanana tsoratra voarain'ny foibe mpanohana ny kandida Jean-Louis Robinson ary ny rahany salanisa dia mijanona ho mitarika hatrany ny kandida ary tsy azo hidovirana raha ny nambaran'ny mpiaradia amin'ny kandida Jean-Louis Robinson ny akarana ny fiodinana faharoa